Alan Zuma, in Nambrupulu August, Tonaru Ambrupulsi, Ruarif, Manultani Araba Umbapira Ritsu, Watikitu, Madagascar, Si Manira Naizo, Tulu Izo, Manasa Tikirita Yankyu, Anarakan Fapala Lambovo, Atamni Farandi, Miraban Ftiavana Yankyu. Rebelancu, Humikia la Jimbulaz, Miraba Tumkuvav, Si Tumklan, Manasa Tikiapanazan, Anarakani Fampala Lambovo Mivantana, Etomni TV Plus Madagascar. Atunci mazata nou a veterinarii varusonon tapan voluan amniro luateni ambauvau. A volamenam lanza a fitamen ful faingo sivam terpul clau secia a undanani a Dubai. Nu tatateni vatam nisitena air Madagascar. Wani a Paris, umali alakamisi al. Tenemni a tuirana a fanovana fisavandreul lasfiar. A facami tenemni tarmac natatarandro a volamena ireu. Maraka ny pandemia azo anatsirabe ny taxi Bruce eny amin'ny toeram-piantsonana sy kooperativa samihafa efa tao anatin'ny andro maromaro izao raha nambaran'ireo tompona ndraiky ny tompo fiantsonana sy ny kooperativa tafaka tratrany amin'ny fito arivo isa isan'andro ny mpandeha miondrana ho any Antsirabe eo amin'ny tompo fiantsonana fasan'ny karana raha nambaran'ny mpitantana ny zotra paritra. Fonatiny lotenbovao izay atrandy dia 80 isanjato ny asa fananganana ny fotrefitra samnitetika samiami automasina no vita amin'izao ary 80 isanjato ho an'ny asa famaranana izana fanganana ny asa indrindra amin'ny fanokafana ny tapany avaratra ao anatiny telotaona. Ary farany mbola ianitrinena andrembovonjy raha vao malala no lany filoha tantana ny fimpimamana eran-tany. Tokony asongadina ny fiteny malagasy mandritry ny lanonana rehetra atao eto Madagasikara ary tsy tokony azovana ny fiteny vahiny eto Madagasikara raha nambara ny filoha-lefitry ny amin'ny teny merin-doholona misana ny faritany atsimon'ny nosy Nicolas Rabemananjara nandritry ny kabary famaranana ny zakabe tao Fianarantsoa. Araka nambara tamin'ny lohatenim-baovao teo dia volamena milanja 7 faingo 7 kilao saika aondrana any Dubai no tratra teny vato tamin'ny sitina Air Madagascar ho any Paris omaly alakamisy alina. Anokasaina aondrana mankany Dubai ireo volamena ireo araka ny vaovao voaray fiaramanidina ny kompanie mpitaterana Air Madagascar mampitoena Antananarivo sy Paris no saika hitondrana ireo volamena ireo ary tao anaty fiaran'ny Sofitrans andeha ho eny amin'ny fiantsonan'ny fiaramanidina na tarmac no nahitana izay. Olona roa no voatazona vonjomaika izay samy mpiasan'ny Sofitrans ary olona roa hafa no karoina izay mpandeha voatondro ny si tundra ni volamena any Paris. Fanadadiny TV Plus Madagascar. Volamena milanja 7 faingo 7 kilao misaro mpitandro ny filaminana teny vato ny alakamisy alina. Any Dubai nikasana andrana nyreto volamena tratra ireto ary fiaramanidina ny kompanie mpitaterana Air Madagascar izay mampitoiana Antananarivo sy Paris no saika andrana an'ireo volamena ireo. Nafenina tao anaty fitoeran'ny Crique izay tao anaty finosana misa efatra teo amin'ny posta d'accès routier d'inspection filtrage na parif toerana fisavan'ireo fiaramiditra ao amin'ny fiantsonan'ny fiaramanidina na tarmac na tratraran'ireo volamena. Olona roa ny voatazona vonjomaika izay samy mpiasan'ny Sofitrans ary olona roa hafa no karoina izay mpandeha nikasa hitondra ny volamena any Paris. Mbola tsy fantatra ny mombamomba azy ireo. Amoana taratasy fampisamborana ireo olona roa saika hitondra ny volamena ondrana. Misy tomobilina na société izay miasa any anatin'ny aéroport izay hita any amin'ny tarmac izany nahitana an'ireo volamena ireo. Io moa ny opération de filtrage nataon'ny amarante izany agent ny amarante no nadetecté voalohany ilay volamena hita tamina toerana izay fametrahana crique amina sisin'ny tomobilina iny dia izay no nahitana ny volamena. Tanatiny tao izany 4 colline tao anatiny tao
Nkatkolioa dia misy lengo anakifolo. Izany hoe katro pakeza ny izy fa anakifolo ny isan'ny lengo toa dia mitotaly ny 17 kilo 390 io. Misy moa ny antota taratasy niaraka tamin'ireo volamena ireo erantsika malala fa ny volamena dia mbola anatina prohibition. Izany hoe mbola tsy azo ahondrana fa misy ny fikarakarana an'izay zany ao nivo ny fitantanana any ambony any ny ametrahana rafitra madio ny afahana mitantana ny fomba araka ny tokony izy mba ahafahan'ny firenena misitraka ny arim-pirenena dia izay ny lamina petraka izay mahatonga ny volamena mbola tsy azo ahondrana izany hoe anatina prohibition dia nisy an'io contrebande io zany a nilana ny tondran'zareo a document izay tsy ara-dalàna moa ny document satria zany ny fanondranana tsy azo atao a fa nampiarahan'zareo tao document maromaro. Mitondra taratasy sandoka ofisialy ireo olona misa roa nahitana fitombo-kasen'ny fahatserana na sy taratasy déclaration douane PV de constatation PV de contrôle ary misy marika na référence avokoa ireo atota taratasy ireo. Ny mahasandoka azy ireo dia noho ny mbola mahavoarara amin'ny fanondranana volamena amin'izao. Afa tsy maraka anisan'ny mpandeha miazo anantsirabe ny taxi borosin'ireo kooperativa samihafa eny amin'ny toeram-piantsonana efa tao anatin'ny andro maromaro izao raha nambaran'ireo tompona andraikitry ny tobo fiantsonana sy ny kooperativa. Tafakatra hatrany amin'ny 7 isa isan'andro ny mpandeha miondrana ho any Antsirabe eo amin'ny toby fiantsonana fahasanikarana raha nambarany mpitantana ny zotraparitra fiara mahery ny 300 isa ihany koa no mandray ny fiangana eny an-toerana. Isan'andro mbola manampy fiara hafa ankoatra ireo ny kooperativa ahafahana mitatitra ireo mpandeha maro ifandrombolana toraka izany ihany koa ny zotra miazo ny renivohitry ny faritra Vakinakaratra eny amin'ireo kooperativa ivelan'ny fahasanikarana miantso amin'ny anatanterahany at teny fitsiriana ny fiara mialohan'ny aingana eny amin'ny toby fiantsona ihany koa ny kooperativa hialanina amin'ny fotoana lany teny amin'ny fahasanikarana androany mpanao gazety TV plus Madagascar antiralarasoa sy omega sanefitsona. Ifandrombana ny fiara taxi borosy miazo anantsirabe efa tao anatin'ny andro maromaro raha nambaran'ny tompona andraikitry ny zotraparitra eny amin'ny fahasanikarana. Ankoatra ny fialatsasatra antony mamaro mpandeha sy ny hetsika afakalazana ny andro manerantany ho an'ny tanora izay ho totosaina any amin'ireny vohitry ny faritra Vakinakaratra ny herinandro avy izao. Efatrany amin'ny 300 isan'andro ny fiaramiainga eny an-toerana amin'izao. Tsy mbola maharaka anisan'ny mpandeha aza ireo fiaramiasa ireo. 300 ny tômôbila mivoaka farafahakeliny isan'andro. Tsy naharaka izay dia tsy maintsy nantso renfort ny taxi be tonga teto ny ATT namoaka autorisation directe teto amin'ny gararotera fahasankarana. Plus de 7000 personnes par jour. Nisy ny fampiakarana ny saran-dalana ny teny amin'ny toeram-piantsoana amin'ny fahasankarana manoloana ny fitombonin'ny mpandeha. Tafakatra 2 alina ariary ny saran-dalana mihatra raha toa ka 5.5 alina ariary amin'ny mahazatra. Tsy maharaka toy izany ihany koa ny fiarany amin'ny kooperativa hafa ivelan'ny fiantsoana amin'ny fahasankarana. Misy amin'ireo mpandeha no efa manao famandrihan-toerana deny izao ho an'ny amin'ny herinandro ambony. Famezivezena aloha atreto izany ny arensety indrindrindrindra ho anantsirabe dia ho antsika izay mikasa ho any dia efa ampiomanina fa eo amin'ny adiny 5 eo na adiny 5 sasany. Na ianao hitondra ny fiaranao a na ianao mandeha fiara-pitatitra dia mba iomananao izany mba hahatonga anao tsy hosorena eny an-dalana dia izay aloha satria be loatra ilay fifamezivezena ary tsy vitan'ny ety amin'ny ville ihany misy amboteazy fa isaky ny miditra tanàna dia tena be amboteazy. Ny fandehanana izany atreto aloha izany indrindrindrindra ao anakatoky ny CMJ dia tena maro dia maro tokoa ny fiara satria ny fanindry amin'ny famadihana izany daty ny CMJ io dia tsy maharaka mihitsy izany ny fiara fitatitra atreto hoe na aiza aiza tobim-piantsonana aleanao izany indrindrindrindra koa moa ao anatin'ny vakansy izao a. Miantso amin'ny anatantenana amin'ny fitsirihana amin'ny vantana amin'ny fiara milohan'ny fiaingana eny amin'ny tobo fiantsonana sy ny biraon'ny kooperativa ihany koa mpitatitra ialana vizivizena teraka ny fandehananaizy ireo eny amin'ny ATT melon'ny ainga. Raha azo atao a no mandefa nyireny contre-visite ireny miaraka amin'ny tompona andraikitry ny ATT mipetraka amin'ny garotera mba hahafahan'ny tompona andraikitry ny gara mitady vahaolana mifakana fiara izay tsy mpakany dia izay angamba ny vahaolana. Milamina ny fiaingana teny amin'ny fahasankarana androany ary efa nanomboka nena ny isan'ny mpandeha.
Valpolo isan-jato ny asa amin'ny fananganana fotodrafitrasa tetika samiamia automasina no vita amin'izao ary 40 isan-jato ho an'ny asa famaranana izana ho afanganana ny asa indrindra amin'ny fanokafana ny etapan'ny avaratra ao anatin'ny telo volana tanjona amin'ity tetika saity ny ampiakarana ny toekarin'ny automasina ary fampitomboana ny mpizahatany raha ny fanazavana izay hinotrandrahany ny fampalalam-baovaon'ny TV Plus Madagasikara. Nanantanteraka fidinana ifotony jery ny fandrosoan'ny asa ny fanajana ny kalitao sy ny fenitra ny fanajariana morontsiraka Tomasina tetika samiami ny sekretera-panjakana medidin'ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana niaraka tamin'ireo tompony andraikitry ny tanàna sy ny manam-pahefana ho Tomasina mijery ankiro asa mila fanatsarana sy ny tokony hafainganina ho fanomanana ny fanokafana ny tapany avaratra ao anatin'ny telo volana tafiditra ao anatin'ny zandry ny skatepark ny kianja isan-karazany na terrain de compétition mixte, ny beach workout, ny zaridaina ny mpifankatia, ny kioska ho an'ny mpivarotra, ny toeram-pivoahana, ny toerana sy fotodrafitrasa maro natao hipetrapetrahana sy elana voly. 80 isan-jaton'ny asa ny fananganana ny fotodrafitrasa ny vita amin'izao fotoana izao ary 40 isan-jaton'ny asa famaranana kosa toy ny loko, ny karo, ny couche de fondation, ny zaridaina ary ny endrika farany. Zava-dehibe ary naka fotoana indrindra tamin'ny asa natao ny fanajana ny fenitra ny fanaraka amin'ny mamoron-dranomasina ny toerana ka ny fotodrafitrasa rehetra nahorina sy napetraka dia natao aharitra amin'ny fotoana ary azaka orana maharitra sy rivodozy. Nisy ihany koa ny fampidiniana teo amin'ny ministera sy ny kominin'ny Tomasina voalohany amin'ny fametrahana rafitra mahomby amin'ny fitantanana sy fikojakojana ny fotodrafitrasa ankoatra ny mahafotodrafitrasa fanatsarana endrika ny tanàna azy dia hitondra fandrosoana sy hampiakatra ny toekaren'ny tanàna ny Tomasina ny tetika samiami indrindra amin'ny sehatry ny fizahan-tany anatiny ny tanjona dia ampitombo hatramin'ny ray tapitrisa isa ireo mpitsidika ho avy ao Tomasina isan-taona. Fa misy ihany koa ny fanambarana tonga eto anivonay amin'izao ariva izao fanambarana tohina ny fo ary malahelo manoloana ny fiantsiana ady fifofoana aina ataon'ny malagasy vitsivitsy ondry very teto Paris homaly 24/2020 manoloana ny mahasovom-pirenena malagasy eto Frantsa tezitra ihany koa ary mijoro mampafantatra fa tsy adalana ondrakondrafana daholo akory ny diaspora malagasy rehetra fa misy ny mitandro ny soatoavina nanana ny razantsika na aty alavitra aty aza na dia eo aza ny tsy fitovian-kevitra manoloana ny fitantanana ny raharaham-pirenena ho setrin'izany izay manasony etsy ambany misolo tena ny fikambanana misy anay tsirairay avy na ny tenanay manokana dia manao izao fanambarana izao meloinay tanteraka na amin'ny fomba inona na amin'ny fomba inona ny fanimbazimbana ny asy ny vahoaka malagasy na amin'ny faniratsarana sy fifofoana ny ain'ny finoam-pirenena malagasy ny ankohonany ary ireo tompony andraikitra isantsokajiny toerinay amin'ny feo entitra ny famitam-bahoaka ataon'ireo fohifisainana amin'ny fanodinana ny tsy fahombiazana ara-politika ho lasa asan-jiolahy ireny fihetsika ireny dia mpirofo mitoaka amin'ny tenda fa tsy henon'ny vahoaka izy ireo na dia manantena ny amboly korotana sy ady an-drano aza noho izany dia manainga ny malagasy tsirairay izay mandala ny fomba mampahendrena mahaisikantsika mba ho mailo sy hiaro ny firaisam-pirenena amin'ny fomba matotra sy milamina manainga ny tompony andraikim-panjakana malagasy mba hanao ny asany ka hitady ny vahaolana rehetra ifehezana ireny olona fahavalo ny filaminana sy ny firalahiana ireny na any an-tanindrazana na aty Adilambato mankahery tsy misy fepetra ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina mba hanohy hatrany ny ezaka efa natombony tamin'ny fahefana nomen'ny vahoaka azy ho fanarenina sy fampandrosoana ny Madagasikara ady hevitra sy asa mivaingana fampandrosoana ny tanindrazana no mendrika ny diaspora sy ny malagasy rehetra fa tsy herisetra na abibiana toy izay mety efa mahazatra ny sasany firaisan-kina sy fifanomezan-tanana no ilaina imasoana fa tsy ady saritaka na volon'olona ny endry modivoky hoy ny taolo malagasy fa ny adala manezika ihany na dia izany aza dia vonina mandrakariva ny tenanay hiaro ny zava-bita sy ny vokatra azo amin'ny firosoana marina mankany amin'ny tena demokrasia sy ny fisandratana masina ny tanindrazany manao sony izany moa iandrianome rakoto manantsoa filohan'ny TEM erika hobialy ranisa rivelo filo lefitry ny TGV extérieur fiatoa erandrers filo lefitry ny TGV extérieur andriana solo ramanambazafy mpiray tanindrazana
Fara iverina tsika ny vaovao makasika ilay fikasana fanondranana volamena milanja 7 faingo 5 Claude namoaka fanambarana filazana fikaroana maika ny eo anivon'ny zandarimarim-pirenena izao ariva izao iangaviana isika izay mahita namanam-baovao makasika n'izy mirahalahy amin'ny sary reto avis de recherche mba hiantso maika ny laharana 03414006 17 na mpandrehany koa ny manampahefana akaiky azy indrindra fakaroana makasika ny fanondranana harem-pirenena sy ny fanaovana ary fampiasana osika izy ireo izay tsy iza akory fa i Mohamad Naim Ibrahim sy Rasamoenson ihaja ny izina. Toizika amin'ny vaovao makasika ny tsy fandriam-pahalemana mpivady iraiky no nahatratrarana fitaovana entina mamaky trano sy entana maro avy nangalarina rehefa nosavain'ny mpitandro ny filaminana tao Ivanjambojotso androany. Tokantrano iray no vovakitrano alina ary lasa tao avokoa lamba miisa 80 mahery rehefa ny maraina dia tratrany ato eo an-tokotanin'ireto mpivady tratra ireto avokoa ireo lamba. Efa matetika mpitranga loatra ireo mponina ny tsy fandriam-pahalemana no samborin'ny mpitandro ny filaminana ireo mpivady ary nilaza fa mbola misy namana izy ireo eny akadim-bahoaka. Fanadihadiana ifotony totosainy Gracia Andretsitoerina sy Ivrasata. Nitranga ny tsy fandriam-pahalemana mifanesy tato ato eto amin'ny fokontany Ivanjambojotso sy ny alabotrirery ihany fa hatramin'ny famakiana trano hoy ireo mponina. Ho malalaka misy dia tokantrano iray no very lamba avy nosasaina miisa 80 mahery nanomboka androany maraina izy ireo niteti ny fiarahamonina rehetra ka tratran'ny A teo an-tokotanin'ny mpivady iray ireo lamba rehetra. Niantso ny mpitandro ny filaminana avy hatrany ireo mponina ka rehefa nosavaina dia tratra tao amin'ny tokantranon'ity mpivady ity avokoa ny entan'ireo manodidina avy rehetra miaraka amin'ny fitaovana famakiana trano sy fonoka fampatoriana ireo olona. Nalasa n'le lamba ndreky zany le zanako maly de avery lamba tsy nahamo an'le andro ratsy de natao tao an'le trano le zandro avavoko io ambany le lamba satria tao foana le izy mipetraka izy manasa lamba izy ny lamba ndreto de avy eo tasany tamin'ny fi tamin'ny hoe tamin'ny telo sasany nisy na ianao avyanay bidony nisy na mamokarano mipopy de kaiky le lamba zany vakiny tao ny trano efa fandehanana mihitsiny zany sana matetikeika mihitsiny de vao lamban'le olona ta le trano lisan'le olona tao ambadika ataoko zao a tratra ataoko le akanjo sany tsy lafo. No eto ny tandro ny filaminana avy hatrany ireo mpivady ary nitoroka ny namany eny akadim-bahoaka. Fa vita ho maly kosa ny famindram-pahefana teo amin'ny talepatry ny ministera ny fanabeazam-pirenena teo anivon'ny faritra vadivavy fitovinany teo aloha amin'ny talepatra vaovao ny faritra vadivavy tsy maintsy arenina aingana ireo sekoly ravandrivodozo amin'ny faritra vadivavy indrindra fa efa akaiky ny fidiran'ny mpianatra raha nambara ny talepatry ny ministera ny fanabeazam-pirenena vaovao ao vadivavy efa mandeha ihany koa ny asa eo anivon'ny sampandrarahan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena any Mananjary na mbola feno aza ny tale mandrafitra ny bro rehetra vaovao izay tateriny mpanao gazety ny TVPlus Madagasikara any an-toerana Zorabarjona Vony Randriamiamison. Ity napetraka omaly ity no taleparitra fahenina tafapetraka taoriny iverena ny faritra vatovavy ary omaly no nanatanterana ny fifamindram-pahefana teo amin'ny taleparitra ny ministera fanabeazam-pirenena avy amin'ny faritra vatovavy fitovonany teo aloha izay lasa misana ny faritra fitovonany irery any manomboka izao sy ny taleparitra ny ministera fanabeazam-pirenena vaovao ho an'ny faritra vatovavy. Nanatrika ity famindram-pahefana omaly ity ny filoha-lefitry ny anteny Merandolo misana ny faritany atsimo Nicolas Rabemananjara no izy tompony teny farany amin'ny raharaha anatiny rehetra aty amin'ny faritra vatovavy ary nilaza izy fa efa manomboka hitantaratra ankehitriny ny mahafaritra ny vatovavy satria efa manomboka tafapetraka avokoa ireo sampandraharaha izay mahatonga ny faritra aleotena andrasana ny fametrahana ireo taleparitra manaraka. Tsy nisy zao zavatra ataontsika zao raha tsy nisy ny fanomezany andriam-pahatory filoha amin'ny fina rajoelona ny fiverenany zany hoe vatovavy hanana région fa telo amby roapolo zany
aisora na manukani zi, aisora na namana rieta zi niati anzana dita ni roputon, aisora na kuhan zi siniati ni fatimaz pere na kiji. Mereu se cedia, reniul a ținut, reniul te-a ținut, tu ești la ghidini, aharu, funata, te faci. Suiani fa misiuni de turbofidi, mana na mi fa inge, ari mandin ca si zeri, antani fan misiuni, tu ești la reniul, mirsia, mi itata na te faci, va faci. Ana da one seeker sera ira yavta refa mo misy tontso hoan'ny faritra de iarahana miady fa sy fampiritana izy fampisotonana de rehefa avy eo dia samy dia hahazo ny tompony avokoa rehefa avy izy ankehitriny dia efa lasa tsara tarihy izy teo efa feno ireo direktera maromaro zay napetraka amin'ity toerana ity ary mbola ho avo ny fanampiny ny fanatsarana ny tanàna zay iarahantsika manatanteraka ihany koa. Ny fanarenana ireo efitrano fianarana Ravan'ny Rivodoza no atao laharam-pahamehana atao amin'ny faritra Vatovavy hoy ny taleparitra vaovao. Efa manomboka mandray ireo antota taratasy ihany koa ny sampandrarany ministera fanabeazam-pirenena eto Vatovavy na dia tsy mbola feno azy ireo tale mandrafitra ny birao. Ho avy ity ny fidiran'ny mpianatra amin'ny 5 septambra hoavy zao agnatin'ny fangarianana miteraka isika eto amin'ny faritra Vatovavy. Natao ny statistika rehetra izay renany sekoly izay afaka misokatra dia renany salle de classe izay mahafaka mandray mpianatra isaky ny sekoly ary ny zerenany salle de classe simba mbola mila fanarenana andalam-panarenana zerenany alternativa rehetra fanamandray ny mpianatra tagnatin'ny faritra. Misy ihany koa ireo izay tena mbola sy manana ialofana misy a dia natao zany ny statistika rehetra amin'ny ankapobeny a 5 faingo 1500 isanjato ny sekoly aty amin'ny drenina Vatovavy a izay rafetin'ny sisko telo a sisko ny Mananjary zany a sisko ny Fanadina ary sisko ny Nosyvarika dia misokatra ary afaka mpianatra amin'ity taom-pianarana ity. Nanatrika ity famindram-pahefana teto Mananjary ity ny mpampianatra rehetra atao amin'ny zapy Mananjary sy ny olom-bofidy ny olom-botendry ary ny tompony araiki-panjakana eto Mananjary. Misy affectation tato agnatiny any a misy maisy niaraka avy amin'ny drenina fitovinagny a misy drenina hafa misy a olona efa managna ny traikefa no lasaina ho tonga eto a efa mifanampy amin'ny fikarakarana dossier olonareo tompoko ankehitriny a dia azo lazaina zany fa efa miasa zahay ao a ary efa misy dossier mivoaka ao amin'ny drenina Vatovavy a nomination a en tant que acte zany a no andrasana zay hivoaka tsy ho ela. Warantsika kosa ary zao ny resabe. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra: vidin'ny solika ao ambositra, essence 5920 ariary, gasoil 4920 ariary. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra: tsy mahazo mivoaka ny sisitanin'ny Madagasikara ny ministra mipositra sy ny fifandraisan-davitra teo aloha Andriamatoa Maranty Jean de Dieu namoahan'ny fanjakana IST izy ratsehivina dia nenina mbeny folo agositra teo izy ny nody an-tanindrazana. Misy raharaha voatonona nyenjehana azy eny anivon'ny Bianco, isan'izany ny fanodiko dinam-bola 5,000,000 ariary teo anivon'ny Artec. Andrasana ny tohin'ny raharaha. Ny pejin'ny Orange Actu Madama mampahafantatra fa nolava ny fitsarana mpandravadidy ny fangatahan'ny fiarovan'ireo izay voaroroy tamin'ny raharaha Apollo 21. Nangatahany teo anivon'ny fiarovana ny andravanany didina avoaka ny fitsarana heloka be vavatsotra ny volana desambra 2020 izay manameloka ny voaroroy 5020 voanjo ny fitsarana. Kanefa hatramin'ireo dia nahazo sazy mavesatra 5 ka hatramin'ny 20 taona tranomaizina miasa tery vozina. Raha no hoafahan'ny fitsarana noho ny fisalasalana
nanahazo fahafahana fotsiny ny ambiny. Ny vondrona vaovao faran'ny filta info ofisialy mampahafantatra. Isan'ireo mpilalao voafantina andray anjara amin'ny 8e édition du camp basketball Livot Borders izay atao an'i Egypte i Mathias Madi. Toerana ionan'izy ireo amin'ireo mpilalao kalazan'ny NBA mivantana izy ity toa ny Malcolm Brogdon, Dikembe Mutombo, mpilalao 40 mendrika indrindra avy amina firenena afrikana 20 no voafantina amin'izany. Ny vondrona vaovao faran'ny filta info ofisialy mampahafantatra. Tranga mampalahelo. Razana iray hita teo amoron-dalana tao Mieritsetosika. Tranga iray nampalahelo teto fionana Mieritsetosika. Tsy intsony hoe razana maina, tsara razana ela, mpifalina be ny andro ka tsy afaka nanady ady izahay fa ilay razana rery no teo tsy nahitana olona nanakaiky azy. Mety nitady sakafo angamba izy ireo. Mitady ho very ny fihavanana sy ny firaisankina malagasy ary hita ho miady rery ireo tsy manana. Ny vondrona vaovao faran'ny filta info ofisialy eo amin'ny sary fanehoana mampahafantatra. Mialatsiny fa mba hiteny kely fa dia tena mitarazoka loatra ilay famoahana amin'ny fangatahan'ilay marim-boninahim-pireneny. Raha toa ka mivoaka indray dia tena miandry ely ilay fanaovantsony ilay sertifika ka dia manaitra ny tompona andraikitra re. Tena mijaly izay mpiasa mivezivezy etsy eroa manontany tsy mahazo valiny ka dia mba miangavy ny tompona andraikitra. Aza te atao hoe ela loatra ilay fangatahan'ilay médaille de travail e. Ny vondrona vaovao faran'ny filta info ofisialy mampahafantatra. Zazavavy 40 taona no nifandimbiasan'ny dadatohany efa mianaka na olana tao Ambilobe ary bevoka 40 ankehitriny ity zazavavy ity. 5-50 taona ilay rangahy ary 5-20, 13-20, 5-50 taona ireo zanany lahy navandozy ireo. Nosamborona ny zoma 5-20 aogositra teo rehefa mianaka tompon'antoka natolotra ny fampanaovana omaliny raharaha. Ny vondrona vaovao faran'ny filta info ofisialy mampahafantatra. RN4 Antananarivo Mahajanga tetezana PK520 noho ny fangalarana ny boulon de fixation amin'ny rampe taxi eo amin'ny tetezana PK520 ny RN4 dia nilatsaka ilay rampe taxi ka sahiran'ireo mpampiasa lalana hiditra eo amin'ny tetezana. Nandray ny andraikitra avy hatrany ny ekipan'ny DRTP Boeno omaly 5-20 aogositra 2-20 sy roa arivo nanamboatra ny simba ialana amin'ny fahatapahan-dalana. Vita ny ho ariva teo ny asa fanamboarana sy fanarenana. Ny vondrona vaovao faran'ny filta info ofisialy mampahafantatra. Fiara fitaterana kotisy iray avy aty Antananarivo any Tomasina no niarandoza teo Ampasy madinika omaly. Tsy nisy ny ainana fohy, nisy kosa ny naratra. Tandremo ny aina izay tonga soa ihany no arabaina. Mipezon'ny polisy pirenena mampahafantatra. Tratran'ny polisy tetsy Ambatoroko ireo roalahy namonin'ny namany ary avy eo nalain'izy ireo ny findainy. Raha mifantatra dia niaraka nysorotsoro tamin'ity namany ity izy ireo lahy reto nandritry ny fiendrasapaty ka rehefa hita ny famamy ilay namany dia nentin'izy ireo nody ary novonoany teny an-dalana. Naratra mafy ilay tovolahy no nisy nahita ka nentina teny amin'ny toeram-pitsaboana. Andro vitsy taty aoriana nefa dia nindaosin'ny fahafatesany ity farany. Ny vondrona vaovao faran'ny filta info ofisialy mampahafantatra. Fiendrasana taxi Bruce miazo an'iny vakina Karatria nomaly. Lasa nanao spesialina mitondra mpamadika avokoa ny ankamaroan'ny fiara ka vitsy sisa miasa. Ny vondrona vaovao faran'ny filta info ofisialy mampahafantatra. Tonga soa mahatsara tao Brezila ny talata teo. Ny fon'ilay amperora breziliana voalohany Dom Pedro 1 78 taona izay nitehirizan'ny tifo ity ary notsenaina tamin'ny fomba ofisialy tany an-toerana. Natao tao anaty urna volamena izy izay avy any Portugal. Fantatra amin'izao andro vitsy melon'ny efaran'ny Mercato izao ny kluba indray an'i Ronaldo nahazo ny Ballon d'Or 5 taona. Efa maro ny resaka nandeha tao amin'ny Manchester United izay kluba misy azy ao Angletera amin'izao fotoana izao. Nandritry ny lalao faran'ny fanaovan'ny Liverpool sy Manchester United dia efa tsy nalahatry ny mpanazatra intsony Ronaldo aneho ny fahafaka miady Manchester United. Natseho azy ity mpilalao kalaza ity raha ny vaovao farany. Fantatra araka izany amin'izao herinandro faran'ny Mercato izao raha nitatitry ny gazety Court Offside fa iroso amin'ny fifanaovantsony amin'ny kluba indray azy tsy hoely Ronaldo dia tsy izy izany fa ny kluba nisy azy teo aloha ny Sporting de Lisbonne. Raha nitatitry ny gazety Britanika dia efa vitatra any amin'ny 5-5 isanjato ny fanarahana.
Efa manomboka miroso amin'ny fiomankomanana rehetra amin'ny fandraisanan'i Ronaldo ny Sporting de Lisbonne, manomboka rapitso ary efa miasa 4:20 amin'ny 4:20 i Jorge Mendes amin'ny fikarakarana izany. Ho vita tao anatin'ny herinandro ny fifindratoeran'i Ronaldo ity. Ny vondrona vaovao faran'ny Vildainfo ofisialy mampafantatra. Happy birthday Italia, Neymar Mar. Fino raika ampidimapolo taonandroany izy. Ny vondrona vaovao faran'ny Vildainfo ofisialy mampafantatra. Tsisy mpampianatra ikarama latsaky ny 2000 euro nety intsony ao Frantsa ho ny filoha Emmanuel Macron. Homen-danja ny karaman'ireo mpampianatra ary tsisy andray latsaka io sorabolo io izany intsony. Nahitana fiakaran'ny be kosa ny tahan'ireo olona mitrandraka trakaka tao anatin'ireo taona hoy ny mpikarokara-tsiansa noho izay fahabetsahana izay dia mihena ny vokatra azo raha 5 kilao no azon'ny olona iray taloha dia nihenao 3 kilao izany amin'izao. Ilaina ny fanatsarana ny fitantanana sy ny aitondra amin'n'ity seham-piariana drakaka ity ahafahana mampitompo ny drakaka azotrandrana indray ho ny teo anivon'ny ministerany jono sy ny toekarena manga fanadidiana iarahanyivra sata sy grasy andretsetoerina no trandrahana. Efa tsy dia ahitana drakaka intsony ny tanimbary tato anatiny roa taona izay vokatry ny teritery nateraky ny valanaretina COVID-19 dia norona be tamin'ny fitrandrahana drakaka ny olona. Vokatra izany ny ena ihany koa ny vokatra azo raha ny fanazavana. Talohan'izay efa niaka efa miamiakatra fa tena hita be niakatra izy. Dia ny vokatra an'izay ny chiffre amin'izany amin'ny présentation mahita azy hoe taloha izany hoe ny moyenne ny olona hoe mandeha amin'ny village anankiray izany ohatra hoe amin'ny tanàna anankiray manaraka anankiray ohatra hoe ao 120 fa niakatra 150 amin'ny village anankiray. Zavatra ohatran'izay izany misy décalage kely. Dia zavatra tiana tenenina hoe dikan'izay rehefa nijerena le hoe capturage PCR individuel la hoe par jour de sortie de mihena be koa izy tamin'ny taona lasa sy amin'izao taona izao. Raha ohatra hoe tamin'ny taona lasa izany ny olona anankiray ohatra hoe en moyenne mahazo hoe 5 kilo de amin'ny taona ity izany mihena 3 kilo eo ny azony. Antony mampiovaova ny vidiny drakaka ihany koa ny fiovaovan'ny habeany hoy ireo mpikaroka ara-tsiansa. Antony namoronana izy ireo tetikasa niarahana tamin'ny ministeran'ny jono sy ny ministeran'ny tontolo iainana entina anatsarana ny fitantanana maharitra ity arena voajanahary ity sy anentanana ireo mpanjony mba hahay an'aja ny fenitra rehetra ho fitsinjovana sy aitondra ao amin'n'ity seham-piariana drakaka ity. Misy drakaka kelikely, misy drakaka bevata, miovaova iny arakaraka ny saison dia izay zany jerena dia miovaova arakaraka an'izay koa ve ny vola miditra amin'ilay mpanjono dia ahoana ary mety fiantraikan'izay amin'ny nivona stocktsika raha ohatra hoe drakaka madinika iny ny azo amin'izao. Dia izay izany hoe iarahana hoe mandinika amin'izareo atao amin'ny PS moa izany fanapaha-kevitra amin'ny farany fa manome ny avis siantifika ny anjaranay SSM fary zareo ro tena manapaka. Amin'ny pejim-baovao hafa kosa, polisin'ny tanàna iraika amby roapolo mianadary misy amin'izy ireo avy ao anivon'ny kommune Ankarobato anatin'ny distrikan' Antananarivo Atsimondrano no nahavita fiofanana androany ka afaka andray ny asan'izy ireo avy hatrany. Ho fitandronany fandriam-pahalemana sy fandrandrana ny filaminana fa indrindra ho fampandrosoana ny tanàna no anton'izao fiofanana anarahana izao raha nambaran'ny ben'ny tanàna Ankarobato manana didy lehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena ny asan'ny mpitandro ny filaminana ka tokony ho samy fiteny sy tandrina amin'ny fihetsika sy ny fomba fiainana atao eo anivon'ny fiarahamonina izy ireo ho iatrany ny ben'ny tanàna Ankarobato. Vaovao notrandrahany Santatra Lantony Irinaina sy Eric Ranaifson teny fotony. Andehany indray mihira, polisin'ny tanàna iraika amby roapolo izay miisa 5-10 ny lehilahy ary 2 ny vehivavy avy ao amin'ny kommunina Ambotrimanjaka sy ny kommunina Ambalavao ary ny kommunina Ankarobato no navoaka androany. Ny 5-10 amin'izy ireo dia andray asa ao Ankarobato avokoa. Sambany tao amin'ity kommunina ity no navita nampiofana polisin'ny tanàna raha nambarany ben'ny tanàna ao an-toerany. Santatra no anaran'ity andehan'iray mihira ity noho izay anton'izay indrindra. Izao no natao dia ho fitandroana hatrany ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana fa indrindra ho fampandrosoana ny tanàna indrindra amin'izao andro sarotra hetrehana fidanga ny vidim-piainana izao. Ny mpitandro ny filaminana dia miasa ho an'ny vahoaka ary ny hetra alohan'ny vahoaka nahazoana ireo polisin'ny tanàna ireo.
Ny andraikitra ilay polisy dia ny mamerina ao an-tsainy rehetra ny disiplina tokony iainany ao anatin'ilay tanàna. Noho izany mpiara-miasa ny polisy kommunal sy ny vahoaka. Ka rehefa mahay miara-miasa amin'ny fanajana n'izay fitsipika izay ny vahoaka sy ny polisy kommunal, ny andraikitra izy ireo dia ny mamerina ny olona ao anatin'izay fanaran-dalàna izay. Fa kosa rehefa manaiky hiara-iasa amin'ireo olona ireo dia inoko fa afaka miara-miasa tsara na raika ambin'ny folo fotsiny ary izy ireo. Ny endriky ny fanabeazana dia tsotra. Miangeo foana amin'ilay disiplina ary izay dia mbola averiko foana hoe raha te handroso tsika eto Madagasikara dia mila manaraka ny disiplina, mila manaraka ny fanekena an'ireo an-tanatohatra rehetra izay mipetraka any manomboka any amin'ireny sy hoe fokontany ireny ambeny tanàna ny an-tanatohatra rehetra izay misy. Fa kosa raha ohatra mbola tsy mametraka isika an'izay hoe fanajana an'ireo an-tanatohatra sy ireo izay nomena fahefana isahana an'izay fanabeazana izay dia amiko mbola zava-poana fampandrosoana eto Madagasikara. Asa saripady ny asa mpitandro ny filaminana, manoro, miaro, mandrindra, manabe, izay no didy hetsoroan'izy ireo hono be ny tanàna anankarao Bato, noho izany tokony samy hitandrina amin'ny fihetsika sy ny fomba fiainana tao eo anivon'ny fiarahamonina izy ireo raha ny fanamaria amin'ny be ny tanàna anankarao Bato hatrahany. Anisan'ny olana sedrain'ny tanora ao amin'ny faritra Anosy ny tsy fananana asa ao anatin'ny faritra Anosy izay azo sokajiana ho manana tanora maro anisa amin'ny mponina ao aminy. Voalaza nefa fanandritrin'ny fionan'ny Brownie mpikambana ao amin'ny fivompahafarina ny fikambana ny mpandraharaha ao amin'ny faritra Anosy tamin'ny governora ny faritra fanohy ny ampetsahany ireo tanora tsy anasa dia lasa taovezatra eo anivo ny fiarahamonina izy ireo raha ny fanohitra amin'izay no tokony ho izy. I Mika Andriambolaza no mitondra ny fanadihadiana. Amin'ny alalan'ny fandraharaha nataon'ireo mpandraharaha mivondrona ao anatin'ny fivompahafaha na fikambana ny mpandraharaha ao amin'ny faritra Anosy no isan'ny mitondra anjara briky amin'ny fampianana ny tany tsy fananana asa ao amin'ny faritra Anosy. Tsy ho vitan'ireto mpandraharaha ireto irery anefa izany raha ny filazan'izy ireo fa mila nitohana sy ny fiaraha-miasa amin'ny fitoram-panjakana ka ho fanamafisana an'izany fiaraha-miombona antoka amin'ny fanjakan'izany na tonga amin'ny biraon'ny fivompahafaha niona tamin'ny governora amin'ny faritra Anosy taorian' ny fitsangana ny birao vaovao. Tsy afaka no hisaraka mihitsy ny fanjakana sy ny secteur privé ny eo amin'ny lavitry ny sehatry ny asa dia anisan'ny zava-dehibe tokoa raha ohatra ny isan'ny olona izay mbola tsy anasa ka ny ao anatin'ny secteur privé ny anisan'ny manokana izany. Izany koa nefa dia ilaina indrindraindrindra ny fifanohanana miaraka amin'ny zareo ao amin'ny tompona andraikim-panjakana ary angatahana manokana mihitsiny izany ny ataoko hoe facilitation an'izay zavatra rehetra mety hahafahana miara-mandroso miaraka. Vonina ny fanometanana amin'ny sehatra tsy miankina ny governora amin'ny faritra Anosy mba hitondra fampandrosoana ho an'ny rehetra. Mpiarahalahy amin'ny alàna tokoa ny sehatra tsy miankina sy fitondram-panjakana amin'ny asa fampandrosoana ara-toekarena satria ny mpandraharaha amin'ny sehatra tsy miankina no mpamorona asa ary miankina amin'ny ezaka ataon'ny mpandraharaha eo amin'ny sehatra tsy miankina ny fivoaran'ny toekarena amin'ny ankapobeny ka dia manohana tanteraka izany sehatra tsy miankina izany ny fitondram-panjakana ary miara-miasa akaiky miaraka amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny fampandrosoana ity faritra Anosy ity. Ny herinandro lasa ny tonga nanao famangina tamin'ny fomba ofisialy ny governora amin'ny faritra Anosy ny biraon'ny fivompahafaha tamin'izay ny raha nidinika nezaka ho an'ny fampandrosoana ny faritra sy mipaikady entina ampianana ny tany tsy fananasa ho an-toerana. Fitondram-panjakana dia manamora manampitosika anay zavatra izay ny fampiniana teto ary mirindra atsakatsy andavany manomboko izao zany mamafisina izay fiaraha-miasa izay mba tena hoe ampidirobo amorona asa mba ho maro ny indostria amitonotono na salatsalany ampandrosoana ny tsipady ity ka dia makasitraka ny andriamampo gouvernera izay. No tanterahana tao Fianarantsoa nandritry ny dimy andro kosa ny zaikabe ny fikambanan'ny mpikabary malagasy izay ny fidianana ny filoha hitantana ny fimipa nandritry ny efa taona indray. Mbola hianitry ny enina andrembovonjy raha vao malala no lany io filoha hitantana ny fimpima maneran-tany
Voasokajo vaka sy ariana iraisam-pirenena ny kabary malagasy nanomboka ny desambra 2023. Tokony asongadina ny fiteny malagasy mandritra ny lanonana rehetra atao rehetra eto Madagasikara ary tsy tokony ahazavana ny fiteny vahiny eto Madagasikara. Raha ny nambaran'ny filoha-lefitry ny anteny Mirandolona misahana ny faritany atsimon'ny Nosy Nicolas Rabemananjara nandritra ny kabary famaranana ny zakabe atao Fianarantsoa androany ihany koa no namoahana ny mpianatra mpikabary ao Fianarantsoa tany Fianarantsoa ny mpanao gazetin'ny TV Plus Madagasikara Zora Barjone sy Vonia Andriamiamison mitatitra amintsika ny mikasika an'izay zaikabe izay. Efa nitantana ny fipima teo aloha hiantriniana Andriambovonjy raha vao malala ary izao lany tamin'ny salanisa 2600 izao indray nandritra ny zaikabe ny fikambanana mpikabary malagasy natao tety Fianarantsoa. Nanao fianianana malohan'ny mpizaika teto Fianarantsoa izy androany. Ianina izao Andriambovonjy ary tsy niaina raha vao malala fa natanteraka tsaka ny sian-davana ny andraikitra mahafilohan'ny fombe fikambanam-pikabary malagasy maneran-tany na ny fipima maneran-tany ahy. Ravato andro finiaina Andriambovonjy raha vao malala amin'ny anaran'ny fikambanam-pikabary malagasy maneran-tany no anolorana anao ty ratty fa manomboka masina anareo mandritry ny efa taona mandra-piavina zaika be manaraka ianao ny filohan'ny fikabary malagasy maneran-tany. Nisy ihany koa ny fianianana nataon'ireo filoham-paritany sy ny filohan'ny sampana fipima izay vao nofidiana nandritra ity zaikabe ity. Nasongajy ny filoha-lefitry ny anteny Mirandolona Nicolas Rabemananjara nandritra ny kabariny fa ilaina ny manome lanja sy ny toeran'ny fiteny malagasy indrindra amin'ny lanonana iarahan'ny malagasy. Tsy tokony ahazovana eto Madagasikara ny fiteny vahiny na eo amin'ny sehatry ny fanamboaran-dalàna na ny fiteny ampiasaina mandritra ny kabary sy ny lanonana. Tetiko za androany a dia ny vavy ny tena mitalona zany famanana toerany ny vehivavy malagasy. Faro angatahako dia ilay teny malagasy zay andraindraintsika hifanampitsika mba hipetraka any amin'ny toeram-piasana rehetrarehetra any, tsy hoe rehefa kopi fiterahana dia teny frantsay, nalana nyvokany amin'ny fitsarana dia teny frantsay, kabara mason'olona roanjato dia vazaha anankiray dia teny frantsay no anaovana kabary nefa olonany zozavatra taonany zao mba hanana ny lanja maropoketo. Nanamafy ny filofoy be fimpima maneran-tany fa tsy manao politika ny fikambanana. Mangataka ny fitondram-panjakana ihany koa izy ireo amin'ny ahafahan'ny mpikabary mahazo marim-boninahitra satria valo taona no nanao fangatahana izy ireo saingy tsy mbola nivaly hatramin'izao. Manoloana izany indrindra ary mitodika aminareo solotenam-panjakana izay manatrika itona. Raha tamin'ny taona toy izao izahay nanatanteraka ny herinandro ny kabary tany Tsirabe satria mitetiny faritany moa izany a ny hetsika taonay zaikabe farana zao tany Tsiranana. Nankalaza ny tsenabe ny kabary izahay ny herinandro ny kabary. Talohan'izay dia nisy ny antahanta izay nataonay tamin'ny fitondram-panjakana ny mba hanolorana marim-boninahitra ireo mpikabary na vitabe. Mariana tompoko fa tsy sanatria isan-taona ny fangatahanay fa tamin'ny taona 2020 tamin'ny fankalazana famaranana ny fankalazana fa 50 taona ny fikambanana valo taona lasa izany no nazahoanay marim-boninahitra farany tamin'ny fitondram-panjakana. Nivoaka androany ihany koa ny mpianatra mpikabary teto Fianarantsoa. Mariana moa fa eo anivon'ny fikambanana mpikabary malagasy dia misy ny fianarana fiofanana mandritra ny taom-pianarana iray. Rehefa fampanadinana dia mahazo ny maripahaizana ny ombonana eo anivon'ny mpima maneran-tany. Kenesy Antamalala filohan'ny aina Pauline any Mahajanga indray ny zaikabe andihany manaraka ataon'ny fimpima afaka efatra taona
ni farana andro any araka izany ny zaika be fahadimy ny fimpimama ny rantany miditra antsehatra amin'ny efamatsiana angovo azo avozona azo avy amin'ny herin'ny masoandro ihany ko ny star times manomboka izao afaka jifaina eny amin'ny masovo star times ny izay vokatra vaovao izay afaka jifaina eny ny kit solaire ahitana panneau solaire batterie ary jiro ao anatin'ny izay vokatra vaovao izay atolotry ny star times ny mpanjifa izay ilaina amin'ny vidiny jifaina amin'ny vidiny sivy arivo sy roa alina sy roa hetsy ariary io kit solaira io afaka lotsi kelikely mandritry ny enimbolana na telo ambin'ny folo volona ihany koa nefany izany vokatra izany ahafahana mampitombo ny malagasy misitraka herinaratra sady ihany koa hitsinjovana ny hitsinjovana azy ireo manoloana ny fahatapahanjiro matetika izao fa navozana izao antratra lalarisoa omekarana ifitsonina mitombo hatrany ny tolotra omen'ny star times ao an'ny mpanjifa tsy mijanona fotsiny amin'ny fivarotana décodeur sy vata fahitalavitra intsony ity orinasy ity fa mivelatra amin'ny famatsiana fitaovana mamokatra angovo azo avy amin'ny herin'ny masoandro ihany koa amin'izao fa zahay manolotra anareo a ny produit solaira S50 ny S50 a dia misy panneau photovoltaïque anankiray na hoe panneau solaira na 10 watts anankiray a izay mise recharger ao anatin'ny adiny efatra monja ao anatin'izay a dia afaka manome jiro a sy herinaratra ho an'nytokantrano izy a mandritry ny telopolo ora mahery ao anatin'ny izay charge na adiny efatra izay ao anatin'io kit solaire io a dia misy ihany koa radio a port usb a port sd carte izay ahafahana mandefa hira na ihany koa ireo fandaharana izay ankafizinao afaka jifaina ny vidiny sivy arivo sy roa alina sy roa hetsy ariary io kit solaira ny star times io misy ihany koa ny fahafahana mandoza any tsikelikely ny kit solaira star times a dia amidinay amin'ny vidiny sivy arivo sy roa alina sy roa hetsy ariary raha ohatra ka vidina indray mandeha fa araka ny fahafantarana ny star times hatramin'izay a dia manana ihany koa izahay a ny facilité de paiement tahaka ny amin'ny décodeur ihany misy azo aloha ao anatin'ny enimbolana sy ao anatin'ny telo ambin'ny folo volana ny fandoavana anazy tsikelikely a mandeha amin'ny ambaratonga maromaro amin'ny voalohany zany ianao raha ohatra ka misafidy a ny andoha amin'la enimbolana dia manome petrapola voalohany la petrapola voalohany iny a rehefa avy eo a mizara isan-kerinandro a na isam-bolana arakaraka la safidin'la mpanjifa natao anampiana ny malagasy azo famatsiny herinaratra sy ampianana ny vokatra tsy ateraka ny fahatapahanjiro matetika izao vokatra vaovao izao fa misy ihany koa ny vahiny miaraka aminay mianadaminy izao fampalambavao mivantana izao dia tsy iza fa Andriamatoa Rojo Andrianasolo a izy moa dia filotale jeneraly ny vondrona gate compagnie miarabana tompoko miarabana romanada miarabany bijery ny vaovao ihany koa ny atokantrano rehetra any a dia indrindra fa miarabany tv plus amin'ity plateau tsara tary manara-penitra be ity mafinaritra be ato mankasitraka tompoko misy ny hetsika izay iarahana amin'ireo oniversité misy sadiny ao anatin'ny vondrona Andriamatoa filotale jeneraly sy nanomboka androany ary mitoeram-bitso izay hetsika izay a azonao resana misimisy kokoa hinona marina misy ity ia ny gate compagnie international tokoa dia ny karakara androany sy rapitso a ny ataontsika hoe grand salon des universités membre de gate compagnie international zay natao tao amin'ny raha desan'ny blomo zany a eo ambotivona eo kaikina koran-drano eo maimaim-poana ny fidirana ao amin'io salon io ary tsara tokoa mariana fa misy oniversité maromaro a zay mikambana ao anatin'io gate compagnie international io a no mandray anjara ao anisan'izany io ohatra raha resahako ny ust io université of science and technologie a di mandray anjara ao tsy afaka miala amin'ny siansa ntsony isika ary efa misy ny oniversité ataoko hoe avolenta dia avolenta aminao tontolo ny resaka teknolojia sy ny resaka siansa amin'izao fotoana izao dia ust io université of science and technologie zay anisa mandray anjara ao maro dia maro no gaga na raha nahitan'ireo robot
namboarina ireo ankizy tao amin'ny radisson androany zay mbola seho rapitso tongava rapitso fa mahimaimpona vidipidirana anisan'ny maro de maro ny zavatra naseho an'zareo reo première année a dia efa navita ataontsika hoe zavatra ngeza be robotique intelligence artificielle sany sisa anisany mandrainjara ihany koa ny zareo atao ny ezat na ny école supérieure d'agribusiness et du tourisme d'affaires zany hoe tsindrina mihitsy hoe agribusiness fa tsy agro fotsiny ary indrindra koa fa tourisme d'affaires ihany koa anisany ampianaranao fantatritsika efa madagasikara dia anisan'ny sy ny afrika dia anisan'ny sopotra zao tontolo zao amasopotra zao tontolo zao nefa ny matetiky tsika manana mialasiny amin'ny fomba fiteny vahiny hoe tendance hoe rehefa tonga eto ny vahiny dia ampijerena espèce endemika na gidro sany sisa tsy adino fa eto ny sopotra zao tontolo zao ndao velariny eto madagasikara ny ataontsika hoe tourisme d'affaires ndao hoe sitona mpamasy voly isika ary izay indrindra no nisany tena ampianarana ao anatin'ny ezat na école supérieure d'agribusiness et du tourisme d'affaires mazavabe amin'ny agribusiness anazy resaka to resaka ohatra hoe famadiana ara-tsakafo fambolena sy ny sisa arak'izay ao anatin'izay ihany koa ny université média zay efa fantatrtsika rehetra angamany fa université média irery ankehitriny eto madagasikara no manana ny ataoko hoe habilitation avy amin'ny ministère ny enseignement supérieur licence et master amin'ny resaka audiovisuel cinématographie ary any resaka hoe ingénierie du son maro de maro efa nivoaka tao a dia ao anatin'izay koa ny centre de formation professionnelle zay ho an'ny imédia zay anisany mandray anjara ihany koa ao amin'io salon grand salon des universités membre du gate compagnie international ao amin'ny radisson mbolo io tanisaiko kely ihany ngama ny deuxiap ny deuxiap institut international des affaires publiques fantatritsika fa tsy misy université eto mampianatra an'izay ataontsika hoe administration publique zay dia nanosikafanary ny université mampianatra ny administration publique manomboka izao zany dia nalis manomboka ty amina vita baka ianao dia afaka mianatra ny ataontsika hoe administration publique administration territoriale resaka finance publique resaka comptabilité publique organisation internationale ny droit humanitaire sy ny sisa azo ianarana daholo zay eo amin'ny deuxiap na institut international des affaires publiques hitatsika hoe maradisona daholo zay mandritra ny salon ary ny anisan'ny goavana anankira ihany koa dia ny aeli African Entrepreneurship and Leadership Institute zay anisany mampianatra ny tontolo ny resaka leadership asany ary ataontsika hoe fandraharana tsy andriko mihitsy fa ny African Entrepreneurship and Leadership Institute nataontsika hoe ALI dia anisany mampianatra andraharaha avy hatrany fanontaniana dia zao matetika isika mivoaka tany amin'ny fianarana dia mavitany 3 ans dia tsy maintsy maka 3 ans d'expérience ihany koa fa atao amin'ny aeli zany a première année dia efa mampianatra miandra raha avy zany hoe mamorana ny oranasany avy hatrany a ireo mpianatra reo a ao amin'ny aeli hitatsika hoe maradisona daholo zay matetika rehefa hoe tsytika salon sala amin'izao a tsy mbola manana ide ny olona iray a raha tsy efa tonga ao mahitan'ny ny fandehan'ny rehetra ao akoatrany hoe filera ho ampiseho zany a ho ampafantarinao a manahoana ny resaka orientation ao anatin'izay ho an'ireo le tsytika izay indrindra no anisan'ny tena mibahanao hoe raha matsikaritrtsika dia ataontsika hoe vaovao daholo ireo lalam-piofanana zay no resahana teo satria miova izao tontolo izao ary be dia be ny asa tsisy intsony amin'izao aorina ake afaka dimy taona dia iova be dia be ny lalakasa afaka folo taona dia iova be dia be ihany koa ny sehatra asa ka raha tsy mahay misafidy ny lalam-piofanana dia dinydia zao ntsika zany a dia isika ihany ny amorana chômeur be dia be ho atsika afaka dimy folo taona izay indrindra zany le orientation satria misy akoa ny conférence rahapitso amin'ny sivy zao a rahapitso sabotsy amin'ny sivy dia misy ny conférence ataony deuxiap na ny institut international des affaires publiques zay rahana amin'ny professeur théogène razonarvelo moa zany zay directeur général nionam mataloha ihany no mitantana an'io deuxiap io a dia anasana atsika hoe tongava fa tsy misy vidibidirana ny ao amin'ny grand salon des universités membre de gate compagnie international eo amin'ny radisson mboloa sady mba mitsitsitika ny hôtely tsara tareo isika teny famaranana andriamatao frota jeneraly ny teny famaranana angama dia fahaizanao amin'ny safidy ny lalam-piofananao izao a no amaritra ny rapitsonao manana vision ary manana an'izay vina angezabe zay dia ndao hifaninana amin'ireo nosy rahavavy a ndao hifaninana amin'ireo firenena afrikanina rehetra madagasikara afaka mandeha lavitra
ary isika tanora no antoka izany fa izantsika misafidy izy izy a lalam-piofanana izay vidintsika androany ny amaritra ny ho avintsika rapitso sy ny firenentsika rapitso sy rafakapitso dia manasa tongava amradisanymboloha rapitso sabotsy manomboka amin'ny sivy ora ka hatramin'ny dimy ora tsy misy ny vidipidirana tompoko ao amradisanymboloha eo a korondrano ia dia mankasitraka ny filoha talia jeneralin'ny gate compagnie andriamatoa rojo andrianasolo a novahinta tao anatin'ny fampahalalam-bavaoaka tamin'ity alina ity mankasitraka tompoko mankasitraka zao kosa ry sika dia ndeha anaraka ny voambolana androany dia ny hoe inay izay indray ny voambolana malagasy ifankazarana raha ny fiteny frantsay dia hoe si seulement no mitovy hevitra aminy amin'ny teny malagasy dia maneho fietanam-povokatry ny fanenenana izany hoe manenina tamin'ny zavatra natao na ny lazainy mitovy dika amin'ny hoe tahaka izay ihany koa ny hoe inay voambolana azo ampiasaina ohatra ao anatiny ity fehezanteny manaraka ity inay mba afa-panadinana raha tsingitrika izao a na koa inay ianao nahavita vahaolana tamin'ny fiary io raha mba anisan'ireo nianatra tsara rehefa taranja mekanika tany am-pianarana hitantsika ihany koa ivoambolana io ohatra ao anatiny ity fehezanteny manaraka ity raha tsy mpisotro toaka izao izy dia inay tsy narary vavony rehefa izay ary ny fatatsiaka dia azontsika malagasy mizatra amin'ny andavanandro ny mampiasa ny hoe inay rehefa amin'ny teny malagasy ka maneho fanenenana sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mafy azy tv plus madagasikar manasantsika rehetra kosa ary zao anaraka ny eo araha hoe ny oditra ao natao hoan'ny karazakoditra rehetra ny savony rui misy karazany telo ny savony manitra rui citron amande jasmin traoanao moteur action Asi, prometra. 5 minute avuta. Ola mkutana pele tan. Prometra. Tan le kutana. Tan le taisi. Tan te na ilain. Prometra. Prometra mismo muno nge sai. Bona nare mtsam. Mismo muno sai. Mismo muno sai. Mba api mi cheri. Ora kambo apio. Apio sai. Paisa na muno nare bla. Tsira zola tsipopa ka be mitsy tady amono firy le izy tsy dimy tsy enina tsy fito dika folo mihoatra mihoatra ny roapolo ary zavy ety zaresinare mitsamma ka ndeha mitsamma miaraka amin'ny tapabriko be ary miolana fotsiny tony zavyaafolo anahko dorakatava tena tsaka tsony kely atao ady va matanjaka angeny aho e ady va matanjaka hoany e ary be ny zaboba ny aho tsy mipandihany miaraka amin'ny satana de rosofia de ry izako reto le ry mpanakorotana sy nyretraretiny doranga de voly miaraka amin'ny tonga vatana sinofony de voly eo iaryserere zany serere sire zany e any am-piangonana nge zany kombazany no atao e any am-piangonana ampiangonana ao an-tananodo tsika dorangava anareo tena ilaina raha metra aiko fahady tsena lizy kay za tsy miadava any am-piangonana fa maninona leonge le tadavanidrareo le samin'andriamanitra tsy azo idivana fa rehefa tsy hivavaka ao fotsiny nareo lahy any an-tsano mivavaka e eto mivady manjanaka de ho tsano mivavaka ktorabaty be vandoranganydoraza tsy mihitsy anaoanaanampy fotsiny tsy manampy ako raha vany am-piangonana tsy vonina iady amin'ny devoly tsy miady amin'ny devoly zany ako raha ohatra olona mpanganatsa sy ny totakely sinara dia atsovy ako sy ndorangava tsy le olo nge tsy reso azy adongivy zareo nge hoe torabaty be ve zay raha tsy nisy anytolo raha zay va maty taotrasomisainy tanin'andriamanitra ve dia diva ny tondrana vato tondrana antsy ka misy manelingelaka fotsiny anao satsy anampyfanjakanandriamanitra am'zany tsisy idiranao tsony am'izany fa ny anefa ady lehibe mipokany ao am-piangonana am'izao de raha anampy anao satsy anampy anampy mandanatoaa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 
Mieux le faux. Coupé. Dans la boîte.
Dia makasitraka antsika rehetra tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany fitiavana donikosa izao. Mbola hitondra antsika rehetra indray ny songadina. Veloma tompoko. Mankasika ny fanatanjahantena kosa ny songadina antsika amin'ity androany ity. Ny songadina tamin'ny andritriny ny fifaninanana iakarana amin'ny famaranana tamin'ity androany ity ireo mpilalao vehivavy zokinjokiny avy eo amin'ny ekipan'ny Antemerandoholona ao anatin'ny lalaon'ny AZF moa no tiana resahana amin'izany rampitso no hanatanterahana ny lalao famaranana sasany eo amin'nyity taranja atletisma ity ao anatin'ny fifaninanana fanatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakanana ny AZF izay hitontosaina ao Toliara ao fanadidiana izay norantovin'ny mpanao gazetinay TV Plus Toliara. Isan'ireo lalao ao anatin'ny AZF betsaka mpandray anjara sy maro mpankafy ny taranja fototra atletisma izay mitanterahina tato amin'ny kianjan'i Maître Kira Andaboly Toliara androany. Ny mpandray anjara eto dia misy karazany azakazaka maromaro. Ny skuadiny io dia misy skuady taona, misy karazany amin'ny dimy zany zareo voalohany, jeune, V1, V2, super vétéran 1, super vétéran 2. Ary tamin'ity zany dia nony lanja sy ny voninahitsy ny atletisma eto anivon'ny AZF dia nanao course spéciale izahay ho andreo valo amin'ny dimampolo taona miakatra, zany hoe na dia efa misotro ronono ary mbola afaka mandray anjara satria fitaizana sy fahasalamana eto anivon'ny orinasa ny ministera zany no tanjonay amin'ny ato anivon'ny atletisma ahafahanay zany mikarakara ny sosiny tsara ho an'ny mpiasam-panjakana. Raha teo amin'ny sokajy vehivavy dia isan'ireo namiratra ary saika tafiakatra amin'ny famaranana avokoa ireo mpiazakazaka sy mpandray anjara vehivavy zokinjokiny avy eo amin'ny ekipany Antenimeran'Andoholona. Ilay izy aloha eo ihany satria efa nanomana ela zany dia eo ihany ilay izy dia tsara ka vokatra androany aloha tsara fa mbola misy finale rapitso fa mbola fanitsanana ny androany seri dia rapitso ny finale fa manandena fa ho atao tsara foana ka efa niomana foana nandritran'izay elaela zay efa volana maromaro fa andinitika amin'ny tompo fa rehefa nanatanjahantena nanao sport dia matoky hoe mahazo zany. Nitomboisa ireo mpandray anjara amin'ity taranja ity. Efa mizotra ampilaminana ny fananana fanatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana AZF rehetra amin'izao. Iahy raha tsika mahafantatra fa mandeha daholo ny sport individuel anisany zany moa ny atletisma izay androany sy rapitso no rapitso famaranana zany. Be dia be mpandray anjara ary hatramin'izay aloha zany amin'ny eto Toliara dia be dia be mpandray anjara ary tena anjakan'ny zareo avy amin'ny Tamazoro zany ny tena manjaka eto arabe misy maro misy zany ny ministera tsirairay dia sy ny mandefa sy tena daholo fa miavaka manokana ny Tamazoro malagasy ny tsetsy zany aloha zany mangasitraka antsika nanaraka ny fampalam-baovao hatramin'ny farany manome fotoananao ho amin'ny herinandro indray ny tenako mandrapitafary.